nodimandrio marain'io tao Antsirabe rehefa nitsaboana aingana tao amin'ny klinika Ave Maria nevekana Antsirabe Monseigneur Philippe Ranaivomanana aretina efa nikika azy nandritry ny fotoana ela no nitarika izao fahafatesana izao. Lehilahy roa nangalatra taksi iray teny Ivato no tratehaky ny polisy rehefa avy nanao lozam-pifamoivoizana teny amin'ny lalam-baovao Tsarasoatra androany. Ny firosoana amin'ny fiara-miasa amin'ny BSP no anisan'ny vahaolana naroson'ny ministeran'ny fitaterana entina mamelona ny kompania Air Madagascar. Efa anatin'ny fanomanana tanteraka niseho an-tsehatra amin'ny lalao manasa-dala andreo mpifaninana 12 Mirahavavy amin'ny fifaninana-kira F5 eto amin'ny fahitalavitra Viva. Faltaveraka amintsika rehetra ny tokantrano hatrany ny tenako ato anatin'ny fampalalambavao manatra ny araba topilasy topivavy ary dia manasanao indray hanaraka ny fampalalambavao hatramin'ny farany. Araka ny fanentana taminao atao anatin'ny lohatenim-bavao teo iny dia nodimandry andro amin'ny maraina ny évêque diocèse d'Antsirabe son excellence Monseigneur Philippe Ranaivomanana izay viana ahitana sy angadina ananana tamin'ny fanatanterana ny JMJ Mada andian'ny fahafolo no tanterana tany Antsirabe ny herinandro lasa teo olona tsotra sady tia fihavanana raha i Monseigneur Philippe Ranaivomanana no resahana ary dia nanohana ny mpinoka kristianina katolika izao fahalasany izao. Andrasana ao amin'ny katedraly no fimangatsika ny ary-miandro fanapahan-kevitra ny fivondrona ben'ny évêque ny fotoana nitrihana azy ao amin'ny katedraly io hatrany. Fanadihadiana hoentin'ny namana Jameson Randrianarmana. Nodimandry io maraina io teo amin'ny fahatelo amin'ny fitopolo taonany sy fahatelo amin'ny roapolo taona na évêque azy son excellence Monseigneur Philippe Ranaivomanana évêque ny diocèse d'Antsirabe. Olo fifandraisany Monseigneur nefa entitra amin'ny fanapahan-kevitra raisiny nametraka fitokisana tamin'ny mpiara-miasa aminy izy. Tanjay fiara-miasa izay no natsapako fa tena ray aman-dreny izy amin'ny fomba rehetra zany ary mihaino ny olona rehetrarehetra izy ilainy ny mahafantatra anao ary izy koa manatona sy akaiky anao izy satria tena hoe ray aman-dreny izy zany amin'ny asany izy zany dia hita hoe olona manaja fotoana manaja olona ary entitra izy amin'ny fanapahan-kevitra ataony dia hita hoe olona mihaino izy zany ary olona mametraka ny tsirairay amin'ny maha izy azy zany isan'ny zazantay zany ihany koa dia ny afatra hoe manohy ny fitokisana napetrany amin'ny fanilo zany dia hanohy an'izay fitokisana napetran'izay zahay fanilo Madagasikara. Anisan'ny viana ahitana sy angadina ananana tamin'ny fanatanterahana ny JMJ Madadis teto Antsirabe i Monseigneur Philippe Ranaivomanana ka nitarika ny lamesa fanokafana natao teny mandany resaka. Amin'ny anaran'Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Ovanareo aneny fiadanana. Namonjy ny lamesa fanirahana tena tsaha-tanteraka ihany koa izy ny alady teo saingy noho ny tsy fahasalamany dia tsy afaka nandray anjara intsony. Toy na ny fon'ireo mpino kristianina katolika raha vao nandre ny fahalasany ity ray aman-dreny am-panahy ity ka tonga ny dodododo avy hatrany. Dia vao tamin'ny lady koa zay tena tsy tanteraka mbola teo izy dia vao nanofakofaka anahy teo izy dia teo daholo zay daholo zay Andriamanitra vao eo ve azy nitako dia maty sahady ve dia ohatra ny tohana be zany le foko dia izy koa tena tsotra loatra zany izy dia zay nohatra nahatohana anahy koa dia malahelo le fo hoe raha aman-dreny be anao zao. Andrasany eto amin'ny katedraly Notre-Dame de la Salette Antsirabe moa ny nofimangatsika Monseigneur ary miandry ny fanapahan-kevitry ny fivondronam-ben'ny évêque ny fotoana hanitrihana azy ato amin'ny katedralina ihany. Misy hatrany ny sorona masina tao eto isaky ny hariva. Ny ekipan'ny Viva iray manontolo dia mindray finoana feno ary miara-miombona laelo ihany koa amin'ny fivondronam-ben'ny évêque sy ny mpino katolika rehetra manerana ny nosy. Raha araka ny fantatra moa zany dia noho ny aretina efa nikika azy nandritra ny fotoana ela no nahalavan'ny Monseigneur Philippe Ranaivomanana nandritra ny fanikafana ny fankalazana ny JMJ Mada andian'ny fahafolo sy nahavita nitarika hatramin'ny farany ny fanikafana izany fionam-be izany ny tenany fatratra ny tsy fahasalamana ka nentina aingana namonjy ny toeram-pitsaboana. Fanadidiny setra Randrianasy. Teraka ny 13 Mey 2024 tao Anjahamanga Antany Fotsy i Monseigneur Philippe Ranaivomanana
nianatra tao amin'ny sekoly ambaratonga voalohany tao sarobaratra Antsirirybe ary nahazo ny diplôma BEPC tao amin'ny seminaire Zandry Atany Fotsy ary afaka baccalauréat tao amin'ny seminaire Zandry Mandandresaka Antsirabe. Nianatra manokana momba ny filozofia tao amin'ny seminaire Zokiny Ambatoroka izy ary nanaraka ny fifanana teolojia tany Osy. No amasinina pretra tao Antsirabe izy ny 10 Oktobra 1770 efa nitana ny andraikitry ny préfet d'études tao amin'ny seminaire Zandry ny Mandandresaka izy. Nianatra manokana momba ny Baiboly tany Suisse ka nahazo ny maîtrise en théologie biblique ary taorin'izay dia nianatra momba ny haino aman-jery tao Lyon France ka nahazo ny maîtrise en audiovisuel ary nitana ny andraikitry ny vikera général ny diocèse n'Antsirabe sady taleniny radio Ads. Voatendry ny Papa Joany Paul Faharoa ao Evekany Osy izy ny 15 Janoary 1770 ary no amasinina eveka tao Osy ny 13 Mey 1770. Notendren'ny Papa Benoît Fahenina-12 ao Evekan'Antsirabe izy ny 13 Novambra 2020 ary napetraka tao amin'ny fiketrana maeveka azy ny 7 Febroary 2020. Raha tsy ahivona 4 taona lasa izay vao vita ihany koa ny JMJ Mada andia ny fahasivy no tanterahina tao Mahajanga dia maty ihany koa ny evekany Mahajanga ny Monseigneur Victor Solo ny sabotsy 3 Novambra 2020. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray lehilahy roa nangalatra taxi iray teny Ivato no trateaky ny polisy rehefa avy nanao lozam-pifamoivoizana teny amin'ny lalam-baovao tsara sotra androany. Teo Soavimasoandro no natratrarindreo mpangalatra ireo nandeha mafy ary nivadiky ny telo ny fiara vao nijanona raha ny hitandreo nanatry maso. Ny andindin'izay ratsika amin'ny fandraisana miray felana kotoatra solo eo amin'ny sarmy Yves Chanel. Manodidina ny tamin'ny 12 atoandro teo no nitrangy ty lozam-pifamoivoizana teto amin'ny lalam-baovao mampitohy Antsarasotra sy Ivato ty. Niainga avy any Ivato ty taxi ary nitondra mpandeha rôlahy. Rehefa tonga teto amin'ny sampanana Ambody Fasana novinondreo rôlahy ilay mpamily taxi ary nangalarin'izy ireo ny fiara. Vao nandroso kely teto amin'ny lalam-baovao Tsarasotra nefa nanao lozam-pifamoivoizana ireo mpangalatra. Teo zany antsanga teo zany za moa fa taraiky ihany koa vao nahita teto fa nidona teny amin'ny tetezana teny zany tomobile io. De raha tonga teny dia tsy matika intely le tomobile io zay tava hidina teto. De ny chauffeur zany vao niala teny dia vao lasa nitsoka le chauffeur dia anankiroa tavoaka tao. De raha tavoaka tao ny chauffeur dia mbola nijanona teny anankiroa. Dia zay nieritreritra hoe tsy mpangalaza zany zareo. Bila nangalarina zany tomobile io. Zay tsy nafantatra zay mbola niteny tan'ilay olona hoe mandeha nareo mamonjy dokotera fa nareo sao dia mbola mafana zone raha hay kaika rena le fonay regny kaika mpangalaza zany zareo. Maratra tsabonany amin'ny hôpitaly amin'izao ilay mpamily taxi. Ny dadan'ny tompon'io taxi io kosa nitonga niarana nenjika ireo mpangalatra. Dahany olona zany le zanako taxi dia tany Ambody Fasina io ny dahany olona dia niatso anazy maratsa be tsapa-metsika any. Dia le bandy anankiroa ratsy le rangaty ity nanenjika anazy. Hitako koa ito bina dia mafy be fa ny tamin'ny tany. Zany dia dia ny dahany olona zany le ry dia io e. Ny dahany olona izy. Tratehaka teo Soavimasoandro ireo rôlahy nangalatra taxi ary efa tazomina avy hatrany amin'izao. Raha ny loharanom-baovao moa zany voarainay avy amin'ny mpitandron'ny filaminana izao hariva izao dia nisy telo ireo mpangalatra ireo ny roa no tratehaka ary indray kosa mbola karohana. Mazava loatra fa dia mbola hotaterina amintsika ato anatin'ny fampalam-baovao ny toen'Indra Raha. Fa ny firosoana amin'ny fiara-miasa amin'ny BSP no anisany ahafahana mamelona ny kompania malagasy ny Air Madagascar. Hoy ny ministry ny fitaterana androany sehatra fa mpanjifa hisafidianana amin'ny zotra andehanan'ny BSP io. Izy tombontsoa mivantana amin'ny fitombon'ny mpanjifa ny fidirana ao anatin'izay. Fandraisana miray hatrany sy Yves Chanel. Hatreto zara raha misy mpandeha ny kompania Air Madagascar ka miteraka fahatiantoka goavana amin'ity kompania malagasy ity. Tsy mbola hita ao anaty listra ny BSP izay sehatra ahafahany mpanjifa hisafidianana ny zotra andehanany ny Airmad ka anisany antony goavana mahavitsy mpandeha ny kompania. Raha toa ohatra ka misy mpandeha iray mitady zotra Antananarivo Paris anatin'ny tambazotra tserasera tsy hita ao anatin'ny BSP ny kompania Air Madagascar. Rehefa mandeha rehefa misy olona izao mitady zotra ho aty Madagasikara dia mijery hoe Paris Antananarivo tsy mahalala an'izany Airmad zany tsony satria izao tsika tsy ao anatin'ny BSP tsony dia tsy affiché ao anatin'le information BSP nefa ny olona rehetra mandeha BSP daholo.
zay anisany mahatonga io le tena korotana be io nosotratsika ny velany 7 ao ny accord interline miexiste tsy antaniny zay keo manaraka natao hoe SPA special project agreement io ndray zany a de mifanaraka ny compagnie eran'izao tontolo zao rehefa hoe mandefa olona ery Madagasikara manao tana Paris New York iny any no Amerika de afahatsika miconcurrencer ohatra Air France manao andreo zototra ohatra ny New York de le compagnie mandray ao Paris mame tarifa spécial mety hatrany amy 60% de réduction afahan'le compagnie mandray eto Antananarivo varotra n'le zotra tsy mifanalavitra amin'ny Air France fa kosa io compagnie io koa rehefa miainga indray any New York ka andefa olona mankaty Antananarivo de mahazo réduction koa izy ao anatin'le émission le billet sur les vols Air Madagascar. Misy tompony goavana ny fidirana fiara-miasa amin'ny BSP io 5 millions de dollars de caution afahantsika miverina ao anatin'ny BSP tsy voavoalohany akory zao Air Madagascar no tratrany BSP io ka angatahana andovola ny tenako ihany no nitarika ny Air Madagascar tamin'ny roso 2 de nangataka 1,800,000 dollars américains ny BSP afahany Air Madagascar miditra amin'io fa ny tenako moa tamin'izany fotoan'izany de nanantona ny tompona andraikitra de nandresy lahatra ny zareo hoe tsy manana riska mihitsy nareo raha ohatra mikasika ny Air Madagascar satria izao volinay 12 ny olona manaraka anay adiny 3 na adiny 4 zany amin'ny resaka revenu zany revenu any Air Madagascar ngeza indrindra ao anatin'io zany hoe tsy manana atahorantsika. Mbola andalo amin'ny filakevitra ny ministra ity tolo-kevitra momba ny fiara-miasa amin'ny BSP ity. Iresaka trangafakanan-keriny koa tsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity olona 7 voaroa paka ankeriny sy praitendro amin'ireo paka ankeriny any mpifaritra aloatra mangoro no voasambotra ny zandary avy amin'ny vondro tokoparitra Moramanga androany 10 amin'izy ireo vehivavy avokoa raha ny fantatra dia sakaizan'ireo jiolahy paka ankeriny 7 kosa lehilahy ao anatin'ireo tambazotra ny jiolahy paka ankeriny naman'ireo jiolahy nisa 7 lavon'ny zandary tamin'ny Morarano Krom faritra aloatra mangoro farany teo isan'ireo nandray anjara tamin'ny rarafakanakeriny tao Amboasary Gara sy firenena ihany koa ireo 7 olona tratra ireto raha zay rahantsika tahaka izao. Rehefa natao fanadihadiana nandritra volana maromaro zay dia ny tena fototra natonga rarafakanakeriny dia resaka ady tany zay nisy teo amin'ny ataontsika hoe victime zany sy reto olona reto zay ataontsika hoe commanditaire zany zay te hibodo na hoe te haka amin'ny afetsena ny tanin'ilay olona dia naka paka keriny izy mba ahafahany mahazo moramora ny tanin'ilay olona. Marina etoana koa fa izao vokatra azo ny gendarmerie eto amin'ny groupement loatra mangoro dia noho ny fiara-masa matotra izay efa manomboka miverina tsikelikely ny fatokisan'ny vahoaka ny gendarmerie amin'ny fanomezana loharano-baovao ka nazahoana izao vokatra izao. Izany moa dia noho ny tanamaro ny fandriam-pahalemana zay tokoa fa tena azona vokatra azo tsapahitanana mitondra ao amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny faritra aloatra mangoro. Eo amin'ny pejiny politika kosa indray tsy tokony hodiny afangaro ny mission d'observation électorale na ny iraka mpanaramaso ny fifidianana sy ny vondrona européenne ho ny vondrom-pikambanana tanora mpiantsehatra politika iray manaraka ny lalàna ny Madagasikara andreo rafitra ikarakarana ny fifidianana ho avy ka tsy mitombona ho an'ny vondron'ny tanora ty tanindrazana ny fanomarina izay nataon'ny MOE ary azo adika ho fanambanen'ireo firenena afrikana mihitsy raha ampitana amin'ireo zava-misy any amin'ny firenena mandroso. Sa Sylvain Minzara Randrenso. Fanamariana telopolo pejy no navoaka ny MOE na ny mission d'observation électorale momba ny fifidianana tamin'ity taona ity nokian'ny JPRM na ny vondron'ny tanora ty tanindrazana tatitra io ary raha ny fanazavana tao anatin'ny fanarahan-dalàna Madagasikara no nametrahany rafitra ikarakara sy tsara ny fifidianana efa voaprofo tamin'ny nanekeny sehatra iraisam-pirenena ny voka-pifidianana ny taona 2024 ihany koa fa manaraka ny fenitra ny zotram-pifidianana sy ny rafitra misy eto amintsika raha ny fanazavana hatrany. Ao anatin'ilay tatitra nalefan'ny MOE farany teo iny dia milaza zareo fa hoe akaiky loatra ny fitondram-panjakana hono ny filohan'ny CENI sy ny filohan'ny ACC. Rehefa ny firenena salama Madagasikara sy ny Afrikana no manao an'ilay dingana
miditra am'le tantandalàna na fametrahana ny seni na fametrahana ny acc na nara-dalàna mitendry zareo hoe seni de masculine lehilahy daholo ony ao fa nga ny fitondram-panjakana no iteny atao vehivavy lana fifidianana madio mangarahara manaraka ny fenitra sy ny lalàna nkely natao tam'ireny de reny ary ny olona lany teoko ahoana moa ny tenena ny fanjakana hoe atao vehivavy io zany ange ingérence ity fanjakana ity fahitana JPRM azy de olona fanjakana tandalany ty manaraka ny andiny voalohany amin'ny lalam-pandrinana ary manaja ny demokrasia zay hoe sata républicaine ary recommandation nge de hoe recommandation fait recommandation tsy baiko ane io tsy lalàna ane io fa i Madagasikara de manana mpiara-miombonantoka izy am'izany fikarakarana ny fifidiana zany de ny Union européenne fa tsy mission d'observation. Notsindriny JPRM fanampin'izay famijanona eo amin'ny fanaraha-maso ny lalàna sy ny fampitana ny tatitra any amin'ny mpaniraka azy ny anjara asany MOE ankehitriny lasa inina vondron'olona matahotra fifidianana anakorontanana saim-bahoaka ireo fanamariana hoy izy ireo. Tokony afangaro na asiana amalgame zany ny atao hoe mission d'observation électorale sy ny Union européenne. Ny européenne mahafikambana-be azy de manana ny heviny manana ny fijery politika zay sy ny fiarahamasa irahany amin'ny Madagasikara de tsy misy fandraisana mihitsy satria ao anatin'le tatitra iny any amin'ny pejy voalohany efa mametraka izy fa izy nanoratra ihany no voakasiky niny tatitra iny fa tsy hevitry ny vondrona iraisam-pirenena any Union européenne velively iny. Ny fitondrana ankehitriny no nametraka ny mangarahara amin'ny zotram-pifidianana raha ny fanazavana ihany tahaka ny fampiasana ny bileta tokana, ny fahafahana manaramaso ny listra, ny fanangonana sy ny famoahana ny voka-pifidianana. Mirosy ihany koa isika ankehitriny amin'ny fandrafetana manontolo ny listra ny mpifidy asa izay nanentana ny JPRM ireo olom-pirenena tsirairay sy ny antoko politika ary ny fiarahamonim-pirenena. Fa sehatra tsy azo hidivirana amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny fahavitantena ara-tsakafo ny sehatra an-drano voaporofo izany amin'ny fitantana sy ny fifehezana an-drano ao Egypte. Nijery sy nakatraikefa momba izany ministera an-drano malagasy nandritra ny fitsidihana no tanterahany délégation izay notarihan'ny minisitra raha vokatra fidiniavy ny 17 aogostra hatramin'ny 2 volana septambra lasa teo. Nitoy tamin'ny dinika fana manateraka ny tetikasa eto Madagasikara zany androany tamin'ny fiona ministra rano sy ny ambasadorany Egypte eto Madagasikara. Miary vola tsy ferina sy anjara Rajaonarvelo. Mitovitovy amin'ny toetany any atsimon'ny Madagasikara ny toetany any Egypte, ny azy ireo ny renirano Nil ihany no tena loharan-drano ampiasain'ny mponina kanefa tena mamokatra tokoa izany noho ny fahaizan'izy ireo mifehy sy mitantana araka ny tokony ho izy ny rano ka mampivoatra ny fambolena izay andriankina ny fahavitantena ara-tsakafo. Raha jerena ny firenena Egyptiana dia renirano iray ihany misy ao aminy dia ny reniranon'ny Nil izany kanefa io renirano io no entin'ny tantanana ny rano sotron'ny vahoaka, ny rano amin'ny fambolena ary nahitana ny teknika fanondrahana goutagouta moa zany no iresahana azy ny fifehezana ny rano zany voalohany zay fa ny faharoa ihany koa dia ny toetany any Egypta amin'ny ankapobeny dia tahaka ny toetany any amin'ny faritra atsimo Madagasikara izay faritra maina kanefa any amin'izay tany hoe faritra maina tany efitra izay no isian'ny fambolena midadasika amin'ny fary, ny sorgho, ny sakay, ny voatabia rehetrarehetra zany ary misy an'ireo lalam-piariana hatrany amin'ny fanondranana zany reny vokatra reny tanterahany Egyptiana. Nisy ihany koa ny fionana tamin'ny ministre ny fampandrosoana ifotony, ministre du développement local izay tsy misy eto Madagasikara moa izay ministera izay kanefa tsapa ny mazava-dehibe ny andraikiny eo amin'ny fandrindrana ny fampandrosoana ifotony mba hananany Egyptiana ny fiainana tsara na tsy hoe vie décente dia izay ihany koa zany isan'ny traikefa hita hoe azo ifampizarana amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara. Nandritra ny fitsidihana tany Egypta ihany koa dia maro tompona ndraikim-panjakana niona tamin'ny délégation notarihan'ny ministry ny rano malagasy. Tao anatin'izany no nijerena ny fomba fanodinana ny ranonorana sy ny fitarihan-drano. Arak'izany taoriany ny fitsidihana tany Egypta iny dia isy avy hatrany ny fandrafetana fifanaraha-piara-miasa nojerena niaraka tamin'ny maso ivon'ny Egypta eto Madagasikara ihany koa androany ny anatanterahana tetikasa andrana eto Madagasikara. Maneho ny fahavononany ny gouvernemanta egyptianina anampy ny gouvernemanta malagasy na eo amin'ny traikefa na eo amin'ny teknika ifehezana ny rano. Raha miresaka ny faritra atsimo tsika dia anaty nosy any isika
ny atao hoe nosy dia tany voadidina rano iandroa ihany koa tsy ny rano no tsy misy ao anatin'izay a fa ny fifehezana azy a no ataoko hoe mametraka olana ka io indrindra no amban'ny fitariana andriamatoa filohajaina sy ny ministra tompona andraikitra mino izahay a fa efa amintsika miresaka zao a efa eo daholo ny fitaovana rehetrarehetra misy ny menaka misy ny atody misy ny lafarina misy ny siramamy ka raha te hinana gâteau de anjaratsika angamba ny sisa tavela hanatanterahana an'izany nandray anjara sy nahafahana natanteraka ity fitidiana tany Egypte ity ny avy eo anivony ny PAM na ny Programme Alimentaire Mondial. Ny PAM izay resy lahatra fa hamany olany rano any atsimo ity fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny Egypte sy Madagasikara ity satria azo tanterahana tsara eto Madagasikara ny teknikan'ny Egyptianina araka ny nambarany solitenan'ny PAM Matrany. Fanotanterana androany tetsy anosy ny fivorin'ireo komity fandrindrana ny tetika sapazanina izay rano ny office national ny fanjarian-tsakafo sy ny gouvernante malagasy ary ny gouvernementa japonais ny tetika sapazanina izay tetika sampikendry ny fanatsarana ny antokaran-tsakafo sy ny fanjarian-tsakafo ny zaza mambehivavy ahatra 5 taona ity tetika sa ity izay efa nanomboka tamin'ny taona 2024 ary efa miditra amin'ny dingana fahatelo sady farany amin'izao ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fanatanterana io tetika sapazana io. Andeo raha antsika amin'ny fanampanazavana hoentin'ny professeur Vololtina Anta izay mpandrindra nasionaly ny ONN. Ity fivoriny ity koa dia entina indrindra mpahafantarana ireo fepetra ho raisin'ny tetikasa sy ny mpiara-miombonantoka manoloan'ireo tolo-kevitra izay nomeniraka avy amin'ny JICA natao tamin'ny volana Jona 2024 lasa teo. Fahatelo dia anisan'ny teboka lehibe hodinena amin'ity fivorina fahatelo ity tay momba n'ilay hoe cadre logika izay nasiana fanitsiana ho azy ity tetikasa ity na project design matrix version 1. Izy io zany dia nisy fanavaozana natao ary andrasana koa ny fankataovana izany fanavaozana izany tahirikevitra izany ary farany dia izy ny fampahafantarana ny zavatra izay miandry amin'ny dingana fahatelo ity tetikasa ity. 17 isanjato ny vehivavy 12 hatramin'ny 17 taona amin'izao fotoana izao no mampiasa ny fandrindram-piterahana tanjona nefa ny ampiakarana io taio ho 10 isanjato amin'ny taona 30 misy araka izany ny fiara-miasa ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny tsy miankina ahafahana manatratra izay tanjona izay CSB misy 10 manerana noso no hotoanany tsy miankina ao anatin'izany. Rose Christelle sy Yves Chanel. Raha nitatitra navoaka ny EDSMDV ny taona 2024 ny 12 isanjato ny vehivavy 12 hatramin'ny 17 taona dia tsy afa-po amin'ny fandrindrana fanampanakaviana. Raha nitatra amin'izay dia tsy fahampian'ny tolotra sy ny fitaovana no lesoka. Ny fomba fanabeazana aizana maharitra mantsy dia mbola taty rindrina toka taty rindrina taty izy io vao tena vulgarisena raha ohatra ka hoe fa ny fanabeazana aizana tsy maharitra ny pila ny éjectable ireny efa ela nisy teto Madagasikara. Fanabeazana aizana maharitra koa nefa ny amin'ny taky zavatra be da be ny fanomezana azy surtout any amin'ny resaka hoe prévention ana infection dia zay ilay matériel tenen'ny madame le secrétaire général teo hoe ilaina ihany koa zany hoe misy fahaiza-manao dia misy koa tsy fahampiana ara-pitaovana dia misy ihany koa tsy fahampiana ny fanaraha-maso sy ny hoe fanampiana isan'andro zany an'ilay prestataire manao ilay service mba ho tomombana tsara le service omeny. Ho fanarenana izany sy ho fanatanterahana ny velirano fahadimy filoham-pirenena fahasalamana ho an'ny rehetra dia nametraka drafitra fandrindram-piterahana ministera fahasalamam-bahoaka. Misy araka izany ny fiaraha-miasa amin'ny tsy miankina. Tanjona ny ampiakarana ho 220 isanjato ny tany fampiasana fandrindram-piterahana moderna amin'ny taona 2022 ary 80 isanjato amin'ny taona 2022. Tena atao anatin'izany moa dia ny resaka fanohanana amin'ny resaka fomba fandrindram-piterahana maharitra zay no mahatonga ny ty atrika saty misy ilay ataontsika hoe mpanara-maso ny CSB zay mahazo zay fiofanana zay amin'izao fotoana zao dia hitantsika koa misy ny matériel sy équipement
marobe zay ambadika ry zany entina anatsara n'izay kalitao ny tolotra miresaka fandrindrana ara-piterana zay. Marina fa ny fandrindram-piterana no antoka anatsarana ny fianam-pianakaviana. Io ihany koa ny lalana iray ahafahana mampandroso ho firenena. Ny vaovao mahakasika ny fifanana F5 no ndeha resahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity satria dia efa tena ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny siansehatra amin'ny lalao manasa-dala ny fifanana F5 karakarain'ny fahitalavitra viva ireo mpifaninana 12 ny musique tropicale ny tube de l'été io indray ny lohahevitra entin'izy ireo manoloana mijery sy ireo mpankafy ny sabotsy avy izao zany hoe ao anatin'ny prema manaraka. Anina Martina sy Barniena Denilson. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Volavolaina ho mpanakanto feno sy matianina na amin'ny lafin'ny mozika na ny seho antsehatra io no tanjo ny télé-réalité F5 karakaray ny fahitalavitra viva. Araka izany akarina avo hatrany ny lentan'ireo mpifaninana isa no safidianana ihany koa ny lohahevitra musique tropicale et tube de l'été entin'izy 12 mirahavavy ireto indray miaka-tsehatra amin'ny lalao manasa-dalana ny sabotsy ho avy izao. Ataoko hoe objectif atsika ato anatin'ny F5 dia ny mampitombo isan-kerinandro ny zavatra omenana ankizy mba ahafahany amolavola tena artiste ho feno zany hoe sady amin'ny lafiny mozika mena ny zavatra rehetra tokony ilaina zareo fa amin'ny lafiny fisehonan-tsehatra koa indrindrandrindra mahafely sehatra mihitsy dia zay zany amin'ity herinandro ity ny lohahevitra dia ny mozika tropicale sy ny tube de l'été. Inona moa ny ao anatin'izany musique tropicale sy ny tube de l'été zany dia tena le resaka hoe fahaizana mianime ataoko entre guillemets le mianime public. Tsy le manao hoe ambony ny tanana tsy zay le mianime zany fa le hoe mahatondra n'ilay public mihitsy amin'izay zavatra ataonao eto an-tsehatra zany dia ezahana ampianarina an'zareo hoe ahoana ny ataony mba mahatonga ny public zany misakirosy dia hoe tena zakany zareo le public. Zay indray zany ny etapy angatana amin'zareo amin'ity tsy moramora zay hoe mahazaka public zay. Dia zay indray ny etapy ezahana ampitaina ampianarina an'zareo dia ezahan'zareo ho ampiarina amin'ny fampisehoana atao amin'ny sabotsy ho avy izao. Famoahana tarika ahitana tovovavy miisa 5 ny F5 noho izany takina amin'izy 12 mirahavavy hiatrika ny lalao manasa-dalana ireto hatrany izay fahaiza miara-miaina anaty vondrona izay amin'ireo seho antsehatra ataon'izy ireo raha ny fanazavana. Amin'ny lafiny artistika fotsiny resahako hoe discipline be dia be amin'ny hoe fiarahana mihira mampiara-peo mampiaraka fihetsika amin'ny zavatra rehetra atao eo ambony sehatra eo misy discipline be. Dia efa nomenan'zareo iny tamin'ny herinandro dia mbola mitohy iny amafisina ary anisan'ny takina amin'zareo zany hoe mematotra le zavatra nomena tamin'ny herinandro dia zany hoe memitombo hatrany ny zavatra takitsika amin'zareo na hoe omenan'zareo dia tiana ho asehony eny an-tsehatra. Tsy afa-misaraka amin'ny mozika ny dia nandritra ny fandalovanay tetỳ amin'ny loft efa anatin'ny fanomanana sy famerenana ireo dia andravaka ny fiarana ny sabotsy izao ihany koa ireto mpandray anjara amin'ny lalao F5 ireto. Anasana tsika rehetra hatrany ny anaraka ny quotidienne F5 aoriana zao fampalalambavao izao. Eo amin'ny vaovao fanatanjahantena kosa indray ny taranja baolina kitra no ibantoerana anatin'izany nanainga androany tetsany serana mpiara-manidina Ivato iazan'ny Cameroun ny ekipany LGCO Plus sy ireo délégation niaraka taminy hiaro ny vonina Pirenena amin'ny lalao mandroso amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny CAF PWD avy amin'ny Bamenda Cameroun ny fanandrina amin'ny LGCO ary efa vonina tanteraka ny ekipa na ara-moraly zany na ara-batana fa indrindra ihany koa eo amin'ny lafiny ara-teknika fantatra mantsy fa manana andreo ekipa mafy eto Afrika ny Camerounais. Fianakotary Sourcy Yasna Rafalinjanary. Efa vonina ny fiatrehana lalao mandroso ny dingana Savaranando ny fiadinan'ny Coupe de la CAF ifanandrinany amin'ny ekipa ny PWD Bamenda atao any Cameroun ny 10 septambra ho avy izao ny ekipa ny LGCO Plus tompony anaram-bolonahitra nahazo ny amboaran'i Madagasikara. Androany maraina izy ireo niazo ny fiangana tetsy Ivato. Mpanazatra vokotra kefy eo amin'ny sehatra afrikanina no Maître Ro Auguste mitondra ny LGCO Plus. Efa niomana l'ekipa ary misy mipaikady apetraka mba hanaovana ezaka hibatana ny fandresena na dia raha malala aza fa firenena goavana amin'ny tantaran'ny baolina kitra afrikanina ny Camerounais. Manome toky izy fa anao izay faraherin'ny ny LGCO. Naka renfort zay ka aloha anakoro ihany rojo be sy feno
joueurny Adjessay fanomana tena moa zany efa vita ny finaly iny dia efa niomana tena ny fahalalana an'le ekipa anao aminay moa vaovao aminay izy vaovao aminay mihitsy na ny anarana na ino dia efa hitakitaka kely ihany lalao fa manao bola izy matanjaka izy tsy ekipa moramora ohatranay sy kely izy aloha fa hoe ohatran'ny Cameroun reny mihitsy. Naleha fahavononana tahaka izay ihany koa ireo mpilalao ampy ny fotoana niomanana hoy izy ireo. Vonina tanteraka ny banky ary tena nanomana dia nanomana hiatrika ny lalao ekipa tena mampanantena vahoaka malagasy zay amin'io lalao atrehany any tena mampanantena fa amin'ny 100% zay tonga any andresy ireo ekipa fananana aminay tonga any. Manentana ny vahoaka malagasy zany manentana vahoaka malagasy rehetrarehetra zany mba nohana ny LGK Plus. Délégation telopolo nalainga ho an'ny Cameroun androany ho an'ny ekipa ny LGK Plus. Fambola miantsotra ny fifanohanana eo amin'ny rehetra mpitantana ao amin'ny LGK Plus amin'ny fiatrehana ny ady fiarovana ny tandrazana tahaka izao satria dia isany sedra sarotra andalovan'ny kluba amin'ny lalao iombonana ny fivoahana ivelany tahaka izao raha ny fanazavana manaraka izay hoentina aminao. Hiala eto an-tanindrazana ny délégation ny LGK Plus anatrika ny ady hiarovana ny mahamalagasy antsika aloha fa ny tanindrazana dia ho an'ny LGK Plus ary tsy maintsy mandresy ny LGK Plus zay ihany ny teninay ary efa vonona ireo joueuranay ireo ny ray aman-dreny koa efa vonona dia zava-dehibe dia tsofrano zahay eto ambavaka oka mba iray fo aminay ny malagasy rehetra indrindra ny mpitondra koa zany. Sainay LGK Plus tsy hay isotra manomboka any amin'ny faratapony ny filoham-pirenena zany izay tarihan'ny Andry Rajoelina dia ao koa tsy adino ministry ny jeunesse izay tarihan'ny Tinka Roberto. Sainay tsy isotra mandrakariva ny groupe LGK satria tsy tanteraka izao match ataonay any Cameroun izao raha tsy nisy ny fanohanana ny groupe LGK. Izay mahakasika ny ekipa ny LGK Plus fa ho an'ny ekipa ny CFFA Andoran'ny Fotsikosa indray dia misy mpilalao enina no manatevina azy ireo eo amin'ny fiatrehana fiodinana voalohany amin'ny fiadinana tompon-daka ny Afrika ho an'ny ekipa tompon-daka eto Afrika na ny Ligue des Champions africain ny alahady avy izao tsy mikanjam-bary Mahamasina dia andray ny ekipa ny Royal Leopard avy any Eswatini ny CFFA eo amin'ny lalao mandroso amin'ny fiodinana voalohany tosika iray lehibe makany amin'ny fandresena ho an'ny ekipa malagasy ny fanohana amin'ny baolina kitra ho tonga maro etsy mikanja ny Barea ny alahady ho avy izao ny andindin'izay raha antsika amin'ny anjara zonal velo amin'ny sariny setra andrenasy. Mody avy ao amin'ny Adjessaya, Steve ny AS Fanalamanga, Rija ny Disciple FC ary Joma mpiandry Tsadibien-Jet Kitana miampy ireo mpilalao roa hafa vaovao no fantatra fa manampy sy anatevina ireo ekipa ny CFFA Andoran'ny Fotsy amin'izao fiatrehana ny Ligue des Champions aty Afrika izao. Ny andrasana aminy dia ny fahaiza-manao ny mihoatra noho ny fanananany mpilalao tatatoerana satria tsisy antony nakana azy raha ohatra ka tsy mihoatra noho ny mpilalao tatatoerana izy. Misy kosa ny fandaminana amin'ny ankapobeny mety ny sasany hoeny ambony terrain sasany mety mbola tsy hoeny fa everina fa ny tombotsoan'ny ekipa no andrandray ny tsirairay avy. Ny kianjan'ny Barea Mahamasina moa no anaovana ny lalao goavana iraisampirenena tahaka izao atrehan'ny CFFA amin'ny Royal Leopard avy any Eswatini amin'ny alahady ho avy izao. Fandrin'ny ekipan'ny commune Andoran'ny Fotsy ny mba ahafahana manatanteraka fanazarantena fo eo amin'ilay bozaka amin'izao andro vitsy mialohan'ny lalao izao. Mbola veriko indray mandeha indray fa sarotra ny manitsaka ny bozaka io, sarotra ny maka repère eo raha tsy milalao manao entraînement maromaro eo any ekipa anankiray. Misy remarque hoe aiza nisy hoe Stade de France ave dia anaovan'ny ekipa pirenena itsika tsy manana afa-tsy io satria lasa mitovy amin'ny ekipa tonga avy any ivelany ny lalaovan'ny ekipantsika eto tsisy tombony mihitsy zany fa dia hoe mipijery baolina ny tombo fa ny entraînement dia mitovy ihany. Eto zao tsika manao match amical amin'ny efatrandro mialohan'ny match dikan'izay ny angatahana ny fitondram-panjakana indray tsy maintsy ho tanteraka tsika manamboatra raha ohatran'io ho fanaovana entraînement herinandro mialoha tsisy miteny an'io itsahana io ray volana fa farafarasy mba efatrandro dia rehefa tsy mety eo
aloha manamboatra bozaka mitovy amin'io na atao ohatran'io ny any alarobia zay ngamba nitako solution. Hery lehibe hatrany ho an'ny ekipa misolo-tenantsika eo amin'ny sehatra iraisampirenena ny fananana mpanohana indrindra fa hoe milalao eo anjaritainana. Fidirana tsotra anankiray dia 25 000 francs na 10,000 ariary na eny amin'ny tribune io zany hoe amin'ny seza maitsomaitso rehetrarehetra iny na any amin'ny ambony na aty amin'ny gradin zay tiatsika hidirana zany dia 25 000 francs na 5 000 ariary ny fidirana zay zany no mba fanomezana ataon'ny CFFA ty amin'ray anty indray midoraka ty. Ny vavahady amin'ny 12 ora no misokatra, ny fivarotana be ihany koa dia amin'ny 12 ora zay no misokatra, zany hoe mividy be ianao dia miditra fa tsisy be amidy mihitsy zany aty ivelany. Raha misy olona mitazona be zany aty ivelany dia tsy be zay fa ianao zany miditra sady mividy be ianao tonga dia eo ihany ianao dia tafiditra any anaty stady. Vavahady anaky efatra, fivarotana be efatra ny misy eo manomboka amin'ny 12 mino fa milamina tsara manomboka amin'ny baolina amin'ny 4 ora. Ireto vaovany amin'ny fatra ireto no ndeha hanovizantsika ny fampalalambavao ino sy antenaiky fa tsisy saraka amin'ny hatrany ianao eto amin'ny televiziona Viva satria dia mbola maro ny fandarana anasana antsika rehetra ny tokantrano. Ny tenako mamy fotoananao ho amin'ny rapitso indray velomadoko. Nahazo fitaovana toy ny fitoeram-pamokarana herinaratra azo avy amin'ny masoandro, centrale photovoltaïque ny eto anivon'ny CHU Analaknina. Notikana tamin'ny fomba ofisialy ity fohy be mpamokarana herinaratra azo avy amin'ny masoandro ity, izay niarahana tamin'ny fandarana asan'ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana tanatin'ny tantsorika hiatrehana ny valanaretina Covid-19 sy ho fanatsarana ny fahavita-tena arangovo anatotosana ny asa ho an'ny daholobe eto amin'ny hôpitaly Analaknina. Et donc la mise en place de cette centrale vise vraiment à améliorer, aider cet hôpital à pouvoir assurer ses services de qualité, à pouvoir accéder à l'énergie, mais aussi surtout à réduire ses factures énergétiques. Et ces ressources pourront être utilisées vers d'autres services, d'autres besoins qui sont très importants, toujours pour améliorer la qualité des soins dans cet hôpital. Mamala ny velirano fahadimy izay vina amin'ny filohan'ny Repoblika izao tantsorika izao, ka fitoerana telo no isitraka izany toy ny centre régional de transfusion sanguine, bloc opératoire chirurgie d'urgence sy ny bloc opératoire d'urgence de la maternité eto anivon'ny hôpitaly. Misy ny ezaka atao ny fitondram-panjakana fa naizana zany dia itony toerana ohatrany hoe hôpitaly tony dia agnisan'ny tandremana mafy satria aigna no tandrovana ato. Zava-dehibe zany satria zany ny antopitsihany fitondram-panjakana, miay ny vahoaka, miay ny fahasalamam-bahoaka ka mamaly ny velirano ny andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina zao ezaka zay hita maso sy azo tsapain-tagnana zay ankasitrantsika an'ireo mpiara-mombona antoko. Araka izany, ity tompam-pamokarana herinaratra photovoltaïque izay manampy ny filana eto amin'ny CHU Analaknina ity dia mamonjy ny vahoaka raha ny sedra olana ara-herinaratra ny CHU teo aloha. Tafiditra ao anatin'ny tantsorika ao amin'ny fandraisan-tany ny valanaretina Covid-19 moa izy ity satria fatatsika fa nisy fotoana nandalo fotoan-tsarotra ny famatsiana herinaratra teto amin'ny hôpitaly be ka izay nahatonga an'zareo nanomehany ny fanomezana iny mba ialana amin'ny fatapahany herinaratra tampoka, eo ihany koa mba ahafahan'ny mpiasan'ny fahasalamana miasa ao anatin'ny arifenitra ary ahafahan'ireo marary misitraka izay fitsaboana sahaza azy mba ialana amin'ny mety complication azo avy amin'izay fatapahan-jiro izay. Izany dia tafiditra anatin'ny fiara-miasa eo fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny PNUD ary fandaharana asan'ny firenena mikambana eo amin'ny fampandrosoana. Ny taona roa arivo no nanomboka ny fifandraisan'ny commune Ambonivohitra i Tolagnaro sy ny commune Oiselle any Frantsa amin'ny alalan'ny maha-commune mpiravavy azy ireo. C'est grâce à son action, à sa volonté, à son autorité et à sa probité, vous pouvez être fiers de votre mère que ce mariage dure depuis une vingtaine d'années. À Fort-Dauphin, je découvre les mêmes couleurs, les mêmes odeurs, les mêmes sourires, le même accueil. Nandritra ny 20 taona, maro ny zava-bita teto atapy-tanàna ny Tolagnaro vokatry ny fiara-miombona antoko ny rotonta izay natomboka tamin'ny fanorenana sekoly ao Ampari tany am-boalohany
mpianatra 700 eo no mianatra eto amin'ny EPP Oasel Tolagnaro. Efa hatramin'ny 10 taona teo izay dia nahitana cantine scolaire eto amin'ny EPP Oasel. Misongadina tamin'ny fiara-miasa hatramin'izay koa ny fanorenana ny UPC teto Tolagnaro. Ankoatra ny fanomezana fiara sy ny maro hafa, ary vao tamin'ny volana May teo ny fanomezana CSP2 vaovao. Isy ihany koa ny asa maromaro atomboka eto Tolagnaro manomboka ny herinandro ambony izao, toy ny fanomezana bloc sanitaire miaraka amin'ny fampidirana rano ny EPP rehetra eto an-tampon-tanàna. Ho an'ny école primaire publique eto an-tampon-tanàna izay manomboka sy ho ela mety amin'ny andro ambony dia efa manomboka ny asa dia ny famatsiana bloc sanitaire toerana fidiovana ho an'ny sekoly rehetrarehetra eto Fort Dauphin. Fa ny 10 000 mandeha amin'ny herinandro ambony io dia fanomezana koa fampidiran-drano ho an'ireo école primaire publique ireo izay famatsiam-bola ihany koa avy amin'ny tanàna Ravavitsika amin'ny alalan'ny la métropole Rouen Normandie izay nazoesika vola 31 000 € anatin'ny 2 taona ka dia efa vita moa ny passation. Io zany isany asa lehibe manomboka koa ato. Natolotra ny alarobia lasa teo tamin'ireo mpianatra misy 100 mahery izay nahazo fanampiana ny mivantana isa-taona avy amin'ny tanànan'ny Oasel ihany koa ireo vola ho atao droit sy kojakoja fianarana ho azy ireo. Teo koa ny fanomezana fitaovana ho an'ny CSP2 vaovao sy fitaovana maro samihafa ho an'ny birao ary ho an'ny olona manana fahasembanana. Tonga niarana n'olotra izany teto Tolagnaro ireo solitena avy amin'ny tanàna Rahavavy no tarihan'ny ben'ny tanàna lefitry Oasel la Frantsa. Couche culotte